Alarobia 2 Desambra 2024 manatitra ny arabato glasy tombovavy tonga soa ianao tao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao mpananjana sy ampitiavana no manasaka anao naraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny fifidianana avy hatrany mbola ao anatin'ny fanasamban-tanteraka moa isika amin'izao fotoana izao. Mbola eny ankianjeny ny namana mpanao gazety mitrandraka vaovao sy mpanao fanadihadiana mahakasika izay fanisambato izay fa rehefa vonona ny sary dia horantsika eo ihany ny fanadihadiana mirakitra izany raha ny vaovao samihafa moa azy eto am-pelantarana amin'izao ora sy fotoana izao dia mifanatsahana izany hoe mifanandrina tanteraka raha ny voka-pifidianana vonjy maika teny amin'ireo borao fandatsambato sasatsasany izay nazona vaovao amin'izao ora izao dia ny laharana kandida faefatra sy ny laharana fafito no mifanandrina ao anatin'izay rehefa vonona dia horantsika eo ihany mahakasika izay fa hotoizantsika ihany no fampahalalam-baovao mahakasika izay fifidianana izay ihany. Tsy anaiky fa ijoro hatramin'ny farany aro ny safidy ivoan'ny tena marina ny antokontsika Madagasikara hoy ny filoha nasionaly ny Marc Ravalomanana. Nanefa ny adidiny marina io voateny amin'ny lycée Faravohitra ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana telo mianaka. Mazava ny nambarany tamin'ny fandraisam-pitenenany. Nasiany resaka manokana tamin'izany mahakasika ny ordonnance sy ireo tsy fahatombanana samihafa mialoha ny latsabato. Miantso ny olom-pirenena rehetra ho tompon'andraikitra ny tenany. Nanamafy ny antso ihany koa ho an'ny vomiera maleo tena misana ny fifidianana na ny seni tsy katsaka afa-tsy ny fahamarinana ihany ary mbola namafisy ny kandida Ravalomanana todo izany farantsika ny fanadihadiana. Vao maraina dia efa namita ny adidiny amin'ny olom-pirenena azy ka nifidy ny fianakaviana Ravalomanana niaraka tamin'ny kandida Ravalomanana todo tetsy amin'ny lycée Faravohitra. Mbola nisy fifidianana ratsy mihoatra ity natao androany 12 Desambra ity ho ny filohan'ny tim Ravalomanana Marc androany. Tsy misy ny mangarahara manjaka ny endrika fanodinana safidim-bahoaka. Tranga maro no nanamarina izany tamin'ny faritra mato eto Madagasikara no tsika fony manokana fa nahitan'ity hevitra ordonnance ity zareo tao amin'ny seni dia lasa nikorotana daholo ary tsisy manara-dalàna. Ilaza zavatra anankiray tena marina aminareo azy ao omaly dia nitondra vady tany izay na huissier tery amin'ny sedy tery isotry teny isotry dia kany amin'ny seni dia zavatra tsikaritra ary voaporofo ao anatin'ilay procès verbal izay nomeny anay hoe misy anarana verimberina milaza hoe le olona andeha hifidy tsy manana pera ray zany hoe pera inconnu tsy fantatra fa ny loza dia hoe tsy manana mera aiza nisy olona teraka olona tsisy hoe mera inconnu koa dia li zany ny zava-misy amin'izao fotoana izao manerana n'Antananarivo aloha mifantatra dia lasa eny anatin'ny senia orsenia tokony ataonareo anatin'ny liste aloha tsy afaka mifidy anera olon'ireo
eno izy izy marina ny nareo satria miverimberina ary tsy araka ny fanarahana tamin'ny 3 oktobra zay nresantsika tamin'za tonga tany mitondra délégation milaza hoe tokony atao approche individuel izy zany hoe satria ordonnance nalaina de tsy maintsy misy enquête zany misy fanontaniana operaka am'le olona fa olona anankiray le olona mitondra amina rivony amanjatony amina rivony le dossier zay nentina de nytena zatra mitranga zany ao amin'ny tribunaly de nanontaniana nysidy omeko anareo moa zany zao lay proof milaza nataon'ny vady tany na ny huissier fa nieky misy le olona atao amisidy laza hoe marina zany fa mivoaka tato aminay eo amin'ny 300 latsaka kely eo ihany zay nahazo an'lay hoe makany amin'ny fokotany aloha de milazo amin'ny sida laza hoe tsy voasoratra maro anatin'ny lisy mpifidianana 300 ihany nisy an'lay olona nangataka an'izay hoe mba hijery zay fa tsy voasoratra ato anatin'ity zay zany le avy eo amin'ny seny fa ny ambiny rehetrarehetra zany hoe 11 000 zany tsisy nahazo de avy any amin'ny tribunal dolo ny tonga de vita ordonnance de nanontaniana ny tribunal de ahoana aka nahazo baiko zay fa tsy maintsy atao ty teny aminareo zany tena fa vomana mihitsy hatrany am'zareo mpiasan'ny tribunaly tsy anaiky fa hijoroatra amin'ny farany aro ny safidy ivoan'ny tena famarinana ny tsimona manana vady tany hatramin'ny 90 izy ireo raha ny fanazavana anamarina ireo ayay amin'izao fifidianana izao zava-doza mbola tsisy ohatran'ity mbola tsisy ohatran'ity hitanareo le liste apetraka amin'ny eto Antananarivo liseza de tsisy fanaovana sini tsisy fanaovana le marche zany tena liste zara raha liste ny mpifidy liste ny mpifidy zany tsisy tsony ry farany ery le hoe osiny avina tonga de hafa mihitsy ny azy ny liste de menimenina ny antso ny tany ambopoa zao teo fa so ihany fa efa manana huissier maromaro zay zao misy eo amin'ny 3 izy angamany de reny zany tonga de alefa moto de mijery an'izy manamarina de zay ko tsy maintsy ataonareo raha misy zavatra tsy mety tonga de metsova ty am'le téléphone very ty de tonga de alefa aingana le huissier alefa aingana izy mijery any manamarina fa tena zay ny zavatra misy ty teny aminareo zany tena tsisy mihitsy ny fomba ilazana hoe ara-dalàna fifidianana efa hoe fifidianana de tsy maintsy etrena hatramin'ny farany ary tsy anaiky lembenana mihitsy keo tsika fa io nge tsy vitany hoe fifidianana ihany no ataona zany fa ataony ambolera le olona zao nge te ohatra tsy olona tsony ka tokony tsy anaiky lembenana zany voaka malagasy ary zay fa laza hoe tsy anaiky lembenana de tsy anaiky hatramin'ny farany mihitsy zay ampiasa zay fomba rehetra araka izany miantso ny pirenena rehetra hijoro ho tompony andraikitra izy ireo ka hanao ny adidy sy anaramaso ny latsabato natao miantso mivoaka malagasy indrindra ny eto Antananarivo tena fa tsy izy tsony ty fa de isika zany tsy maintsy manao izy azo atao rehetrarehetra erovana azy ka tongava mifidy betsaka mihitsy sika rehefa betsaka tsika tsy hitandreo izy atao ary ianareo zay nahazo an'ireny taratasy reny ohatra zao ny tao Avaradoa nisy olona 520 tonga tao ifidy de tonga de ny 3 andro reo andanareo fa tsy pon'ny eto zay ny ilayntsika an'le andromaso pokon'olona na le andromaso mpifidianana fa tena tsy fanao ianao tsy mbola nisy fifidianana ratsy ohatran'ity manoko tontolo esiny ary asa zay mahazo azy eo fa de tsy napozina mihitsy ohatran'zao zavatra hitranga amin'ity ordonnance ty de ny zavatra misy kio zao amintsika am'resaky zao any amparafara volona maha-président team manera Madagasikara de tsy maintsy mijery an'izay sy ny eo amin'ny firaisan-kina de amin'ny 10 maraina de efa feno le boaty le urne efa feno tanteraka tsisy azo atao tsony de so ihany fa nanaiky zareo atao amin'ny bureau de vote ho averina na tsara aloha le fandatsaham-bato de naverina hatramin'ny voalohany l'izy ao izany zao any Amparafara miantso io de ny zavatra misy indray amin'ny toerana sasany eto gonina ataondra lahy Lizy Oloara eto Antananarivo ataony gonina izy de ataony avoavo de reo le olona nafarana avy any le force eo na gendarme na maramila mitoby any mitobiny any de mifidy manodidina zay zany tokony mamailo be atsika mila mailo ary tena aza vela mihitsy satria tokony verifiena tsara le karapanondro zay nanotaniko tatsy teo tokony ty karapanondro ty aloha verifiena voalohany fa tsy any amin'ny farany nanamafy ny antsony amin'ny voan'ny tena safidy mba hoaka marina ny candidat Ravalomanana Tojo androany tena lasa ohatrany hoe senina le izy fa tsisy indépendance mihitsy
sady tsy matoko mihitsy le izy zay le tsy fifampatokisan'ny mpitondra sy ny vahoaka hoe tena ka eto zay de mba mbanao atsoava seny mba aloha le safidy vahoaka ny tena atao fa tsy zay safidy zay mpitondra anareo any tena fa mijaly le vahoaka efa tena ao anatin'ny aizina tanteraka mihitsy Madagasikara am'izao de mba hitongo zay hitondra amin'ny mazava ave de sombaina ohatr'izany le izy de foronina vetivety hoe 40 000 personnes ve foronina vetivety teraka ho azy tsisy ray tsisy reny eto Antananarivo eto tsy normal zany tsy vita mitazana fotsiny ny zava-misy fa mitaky fandraisana ndraikitra avy amin'ny olom-pirenena rehetra tanjona ny azona fifidianana manaraka ny fenitra demokratika izany hoe madio mangarara ary ekeny rehetra ny zotra araka ny tokony ho izy ny fisokafan'ny birao-pifidianana ho an'ny fifidianana kominaly sy munisipaly nateo aza ireo tsy fahatomombanana voatatitra ho ny mpanaramaso safidy tranga maro no tsikaritra izy ireo sy araka ny tatitra voaray tamin'ny alalan'ny laharana maitso fanadihadiana lisy-pifidianana banga ny fisina olom-pirenena tsy nitondra kara-panondro-pirenena kanefa navelan'ny fidy ny tsy fahatongavan'ny lisy-pifidianana santonany amin'ireo tsy fahatomombanana hita sy tsapa ny mpanaramaso fifidianana safidy ireo ary tatitra nataony nandritra ny fisokafany birao fandatsambato tamin'ny maraina tao ihany koa ny fafenoany vata mangarara menony latsabato toy ny seho tany amin'ny faritra tsikaritra ho ny safidy fa nisy fiovana mora miala ny ranomainty nampiasana tamin'ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna ity voalazako teo mahakasika ny fisokafana no amaliko an'le resaka ordonnance ny tamin'ny birao-pifidianana naranay maso dia misy ireo mpikambana amin'ireo birao-pifidianana ireo zany tsy mahavoafehy an'ilay fepetra hoe tsy mandray ordonnance intsony androany satria rehefa misy antanina membre bureau de vote dia mbola misy miteny hoe raha misy olona mitondra ordonnance eo dia avela ifidy zay anankiray nisy koa toerana anankiray teto Antananarivo nahitanay hoe ny satria ny seni dia nandefa tamin'ny alalan'ny site web ilay listin'ireo isan'ireo olona amin'ny ordonnance isaka amin'ny birao-pifidianana rehefa jerevana zany tao amin'ny seni dia tsy ahitana hoe misy ordonnance ilay birao-pifidianana dia nefany ny ekipa mpanaramaso kosa nahita birao-pifidianana anankiray nahitana listra maherin'ny 700 eo zany lazaina fa afaka mifidy amin'ilay salina anankiray birao-pifidianana isan-karazany olona mipoitra ohatra misy lisy-pifidianana misy banga zany hoe misy pezy ty ao tsy lazainay noho le fiarovana ny ekipa eny amin'ny terrain dia tsy ho lazainay le toerana misy indray ny any amin'ny fils de dépouillement tokony aty Antananarivo akasobe no tonga amina toerana anankiray na ny province Fianaratsoa aloha ataoko an'izay province Fianaratsoa zay zany ohatra ny anankiray anisan'ny olana koa zany le ao amin'ny lisy-pifidianana zany ao nisy olana dia efa anatin'le tenenay tamin'ny communiqué koa ny tena olana goavana dia ilay hoe olona tsy mitondra kara-panondro nefa avela ifidy nisy tranga anankiray ihany koa tsy tonga tao akory ny listry ny lisy-pifidianana zay vao nalefa ny fifidianana amin'ireo toerana rehetrarehetra narahanay maso ny akoatr'izay zany ny amin'le resaka fandaminana resaka le encre indélébile indray ny tsikaritra dia rano sasana vetivetika mpiaramiasa ato ara zany ohatrany hoe mijery an'izay fa nga tsy nifidy hoe mifidy dia nefa tsy ahitana marika akory n'le tanana zany hoe nifidy ino no anisy anankiray tsikaritra ihany koa nazo an'izay tatra zay hoe nisy birao-pifidianana nisy anankiray nisokatra tamin'ny izay le hoe na dia tsy miaramiasa mivantana aminay ato anatin'ilay atao hoe situation room ny seni mamahany olana mahakasika an'izay satria ny olana amin'izay dia sanatria azo foanana ilay vokatry ny fifidianana amin'izay toerana zay raha misy ny fitoriana vato tao anatin'ilay kanefa tsy manana kara-panondro-pirenena tamin'ny fotoana nanaovana ito fanambarana ito dia nahazo tatitra fanairana miisa 520 tamin'ny alalan'ny laharana maitso ny safidy nahatratra 4 ny fitaovam-pifidianana toy ny lisy-pifidianambato tamin'ireo birao-pifidianana 7 manerana ny nosy nanaovan'izy ireo fanadihadiana ohatra faingo 500 nisy fahataranadiny ray mahery ny fisokafany birao fandatsambato 1400 amin'ny birao fandatsambato na ray maso tsy lananja ny toromarika momba ny fanaovana tsapaka ireo mpikambana roa mpanao sininy bileta tokana araka ny voalazany lalàna
Ny tsy fisian'ny atsapaka io izay mety hisy fetraikany ratsy amin'ny famaritana olona ankoatra ny mpikambana ao amin'ny biro fandatsambato no nanao sininy ao ambadika ny bileta tokana izay tokony hitarika amin'ny fanafoanana ny vaty voakasika izany hoy ny fanamariana. Tatitra voalohany nataon'ny sampana fanarahamaso safidy makasika ny fisotry ny fifidianana ny maraina teo tamin'ny folora iny narahantsika teo iny fa araka ny tatitra faharoa nataon'izy ireo tamin'ny 4 ora tolakandro teo dia niena ny tany fandraisana anjara ny mpifidy. Ny tombo kosa ny fitarenana noho ny tsy faty fandraisana anjara ny mpifidy. Ny tombo kosa ny fitarenana noho ny tsy fatombanana. 2,4 ny tany fandraisana anjara voarain'ny safidy tamin'ny banana. 2,4 ny tany fandraisana anjara voarain'ny safidy tamin'ny 12 atoandro. Raha 5,220 zany tamin'ny mitatao vovonana nadreny fifidianana kominaly tamin'ny taona 2012. Birao mpifidianana 4,700 miparitaka manerana ny faritra 13 eto Madagasikara. Mpifidianana 4,700 miparitaka manerana ny faritra 13 eto Madagasikara no nahazona ireo tamin'ny 9,400 ny birao fandatsambato ialana amin'ny fiverimberenana mifidy. Nahitana herisetra sy 800 ny birao mpifidianana. Manamarika 700 ho an'ny vehivavy ary 7,700 ho an'ny tanora. Tena mbola vitsy kosa ny olona manana fahasembanana nandray anjara tamin'ny fifidianana androany, ray 100 ihany izy ireo. Tamin'ny fotoana naovan'ny safidy ity tatitra faharoa ity ny tolakandro teo dia nahazo tatitra fanairana miisa 500 tamin'ny alalan'ny laharana maitso ny safidy izay hanojerena sy noraisina an-tanana teo anivon'ny sampana mpanamora ny fifandraisana ny centre de veille. Ireo nisy tamin'ireo mpifidy mantsy no tsy hita intsony atao anaty lisy mpifidianana tamin'ity fifidianana kominaly ity. Misy ihany koa ny fanetsenam-bato izay niteraka korontana. Ny ankamaroan'ny tranga voaray dia avy amin'ny faritra Analamanga, Alaotra Mangoro, Sava ary Androy. Mijany eo amin'izay vaovaon'ny fifidianana izay hatrany nafonja ary ny antefa mivantana tamin'ny rehetra ny antso nataon'ny filohan'ny FDKM ny mpitandrina irako Andriamasoa amin'ny androany. Izay tsy azo amin'ny famarinana dia miorina eo amin'ny fasika. Izay tsy azo amin'ny famarinana dia miorina eo amin'ny fasika. Ny famarinana no manandratra ny firenena. Io no afatra nataon'ny filohan'ny FDKM irako Andriamasoa amin'ny mpitandrina ravin'andro sabato tetỳ amin'ny lycée Faravohitra maraina io. Misaotin'Andriamanitra tsy le famanana zo ifidy, zo sarobidy sy zo masina ny afahana fidy tsara mba apetraka amin'Andriamanitra ny fiainan'ny atadio fa ny fahamarinana ihany manandratra ny firenena. Azo atao daholo mipaipaika rehetra, azona ny fitondrana ny fomba sandoko fa izay tsy azo amin'ny fahamarinana miorina eo amin'ny fasika. Misy birao fandatsambato roa ety amin'ny lycée Faravohitra ary misy mpifidy manodidina ny 700. Lisitra iray no nampiasaina raha ny fanamariana avy amin'ny tompona andraikitra dia ny lisitra nampiasaina tamin'ny fifidianana farany teo. Misy mitandrevaka amin'ny fomba fanaovana fifidianana ary nitsikaritra ny maraina teo tetsy amin'ny lycée Gigi Rabearvelo. Tranga iray namarika ny teny an-toerana ny fisiana olona tsy tao anaty lisy mpifidianana kanefa nandatsambato. Atao ihany koa ny fisiana anaran'olona iray hita ao anaty birao fandatsambato roa samihafa. Fanadihadiana. Saika nahitana tsy fahatomombanana ankamaroany birao fandatsambato manerana ny faritra maro teto Andrenivohitra sy ny manodidina. Isan'ireo ny teny amin'ny lycée Gigi Rabearvelo raha ny fanamariana ataony olom-pirenena iray ny joro vavolombelona. Ozy izy le olona imaginez un peu le olona tasy hoe afaka mifidy arosany mais vous êtes dingue ao moa zany afaka mifidy za tsy te hangalatra tsy tiako zany mangalatra zara koa raha amin'ny olona fidiko ndroko mamanana zao za tsy hangalatra ao dia mba imaginez eo any amarina zay nge nitianay nanana amin'izy justement tsy izay rehetra zany mety misy olona. Nanamafy izany hitranga izany ny mpanaramaso teny an-toerana. Tsy maintsy misy ny fepetra noraisiny hoy ny fanazavana ary efa nilamina izany. Manodidina io milamina aloha ny akapobe fa nisy trangan-javatra toy izao mifidy zany le olona dia tsy teo anaty lisitra ny anarany nefa izy efa avy nandatsabato dia nakamezitra zay tsy maintsy niraisina ny PV natao zay efa moeritsy ny naovana azy dia misy koa manaraka koa lisitra misy anaty lisitra ao ny salle 7 salle 8 ao ny anaran'le ranga zay vita amin'ny salle 7 dia vita amin'ny salle 8 koa dia misy redoublant zany anaty lisitra koa le anarana mitovy tsara daholo mihitsy fa teo amin'le numéro karapanondro
nisy ny samy fanakely ny adresy nefa ray efatra zao ny bodevotinay a de nisy mpividianana ray a misy ordonnance misy efatra amby 10 de ny bodevoty anankitelo a mbola tsisy ordonnance de ordonnance loatra am'izao aloha mbola tsy nisy ny fidy na dian'iray aloha. Marobe ireo mpanaramaso avy amin'ny fiarahamonim-pirenena mpilatsaka tsitrampo mijery sy manaramaso ny fisotro ny fifidianana hatramin'ny nanomboan'ny latsabato ny maraina teo. Maro ireo tandrevaka tsikaritra raha zany teny hoe mampiaya dia zay dia ny seni moa zany dia misokatra foana zany ho anay mpanaramaso dia afaka misignaler ihany zany zahay raha ohatra ka mahatsikaritra na tena hoe hita hoe misy zavatra tena tsy azo ekena mihitsiny zany dia afaka manome vaovao any zany zay. Ny teo amin'ny bureau mpifidianana sasany aloha ny natsikaritra aloha zany zay ohatra zao hoe misy anarana zany zao ireo le olona mandray an'ireo le olona hifidy dia eo amin'le hoe anarana nefa indray le prénom le olona tsy mitovy indray zany misy tandrevaka manoloana n'le fijerevana andreo le listra ny olona zany misy tandrevaka teo aloha zany dia tonga dia mivahana teo ny olana hoe vérifiena tsara dia nitety zany aloha zany dia tonga dia teonao ihany dia mivahana ny olana hoe samy Jean Baptiste ny anarana nefa ny le nom tsy mitovy dia somary niteny zay hoe mba jerevo kely aloha dia mba nanaiky zareo zany dia nijery tsara dia nisy zavatra nasamihafa nandritra an'ireo telo ireo tamin'ny solombavam-bahoaka dia tena somary latsaka ny tanga irena namarika ny androany ihany koa ny famaroan'ireo zokiolona nanefa ny adidy tao anaty fahasairana tanteraka nefa no nanaovan'izy fidy tamin'ity raha nitanay zany atao amin'ny faritra Arabearivelo dia ny olana kely sedrainy zareo zany dia le tsy fisiany rompe amin'ny le tohatra zany dia mijaly zany dia lasa mibata zany. Ny tombontsoa tamin'ny fifidianana roa ny fanesy farany teo ny fahavitrean'ny olom-pirenena ny Latsabato tamin'ity fifidianana be ny tanàna ity raha nambarany mpanaramaso avy amin'ny fiarahamonim-pirenena ny Zoko. Mpitandro ny filaminana ampolony mahery no nikasa Andatsabato tao amin'ny ivitoeram-pifidianana lycée Ivato ny maraina teo tsy manana taratasy mazava any amin'ny fafana amin'ny fitoantoerana kosa nefa ireo miara mpitandro ny filaminana ireo afasaingy voahiraka Andatsabato tao antoerana fotsiny antapavony Sitrakaratovanambintso Taiziny. Zazavamisa 7 teo eo no tonga tety amin'ny bureau fandatsaham-bato lycée Ivato maraina io. Madame Clarisse. Jereo kely aloha zay mahita hoe tsy ara-dalàna ny zavatra io aleo aloha verifiena mihitsy aloha verifio kely mihitsy raha olona tsy avety Ivato tokony tsy afaka hifidy eto amintsika. Misy olana misy fa aloha miandro confirmation aloha. Nisy zavatra hafahafa zany nitranga teto satria tany nanomboka tamin'ny 10 maraina dia efa niatrika teto zany za amin'ny candidat mpanolontsaina ny Ivato ana zany. Tamin'ny voalohany aloha zany dia misy fotoana hoe amin'ny 5 sasany dia efa nisokatra le bureau anankiray dia efa nitenenina izy fa ny zavatra tena nahagaga teto zany dia nisy andihana gendarme zany hoe zazavao avy any amin'ny ambositra zany zay ny information azo eo amin'ny 7:30 eo zareo tarihana olona anankiray dia rehefa nanontaniana zany satria somary gagagaga ny tenany tandahatra zareo dia hoe nahazo taratasy izy avy any amin'ny lehibe hoe hifidy eto dia avy hatrany moa dia nanao fanakianana hoe fifidianana communal ty
fa tsy fifidianana filoham-pirenena noho izany tsisy idirany olona izay tonga manao mission eto amin'ny tanànany Ivato le izy fa aiza ny karaha-pifidianana tsy voasoratra ao anaty lista dia rehefa izay moa dia anisan'ny nanakana an'le izy ary ny antso ny solotenam-panjakana teto amin'ny tanàna izay misy anay dia ny tenin'ny délégué hoe alefaso makaty zareo dia rehefa nanefa nakany zareo dia ny teny hoe ordre le izy dia za moa nametraka fantaniana ihany hoe misy olona zany eto Ivato eto zany hoe mpiasa mpanjakana ihany koa nefa tsy afaka mifidy satria hoe corps hafa hoe mpampianatra fa hoe rehefa ao anatin'ny armée dia hoe manana statut manokana eo nefa somary nagaga satria tsy ao anaty lista zareo sady tsy manana ordonnance fa juste misy pièce justificatif moa manambara an'izay misy lista izay nommé avy amin'ny hoe lehibe an'zareo le izy dia ny faran'le izy moa rehefa nanao ny fanadihadiana ny délégué teto aminay dia nijanona ry zareo tsy afaka mifidy tompoko. Zazavao avy any Ambositra izy ireo raha ny vaovao fa voahiraka an-Datsambato aty amin'ny lycée Ivato ahitana biro fandatsaham-bato 12 ity foibe fandatsaham-bato ity ka tamin'ny efitra fahatelo izy ireo no nikasa andro-tsabato tsy nanana karaha-pividianana sy tsy voasoratra anaty lisam-pividianana eto an-toerana saingy kosa raha ny fanazavana izy ireo dia baiko avy any amin'ny olom-panjakana iray no notanterahany ka nanaovana izao ary ny mpiasa-panjakana ho izy ireo indrindra mpitandro ny filaminana dia tsy mila karaha-pividianana vao afaka mifidy. Isan'ny zava-tsikaritra tetio fa mora miala ny ranomainty nampiasaina. Hatreto izany aloha fanamariana kely zany tetỳ amin'ny commune Ivato izay misy ny tenako makandidana dia ny fanamariana azy koa dia ny maraina aloha zany nisy bureau de vote tonga ny délégué tamin'ny mahery efa nisy soni ny bulletin izany hoe tsy nanaraka ilay hoe natao atsapaka zany nanao soni izay zany ny endrikely iray voalohany dia ny iray manaraka ihany koa dia nisy andihana miaramila maromaro izay voalaza hoe avy any Ambositra eto Ivato tonga dia andihany mety eo amin'ny 700 eo ndratabato ao anaty salle anankiray izay zany no zava-nisy aloha zany hatreto antramitsika amin'ny teny izao niezaka moa zahay niezaka ny délégué sy ny rehetrarehetra niezaka nanakana izay zavatra izay satria dia ny fahafantarantsika azy tokony hoe olona mono manana résidence eto amin'ny tanàna izay no tokony hoe afaka hifidy fa tsy hoe olona avy any amin'ny faritra no entina hifidy ety amin'ny commune misy atsika. Naneho ny heviny ihany koa ny kandidata any an-toerana manoloana ny hetsika sy ny tsy fahatombanana misy. Fa izay zany no lazainy zareo hoe misy baiko satria ny anay efa dia natao ny andromaso rehetrarehetra natao maro dia maro ny superviseur izay miandry eraka amin'ny bureau de vote hiezaka tsika izay moa nangataka hoe aleo mba ho lalao madio lalao marina ny zava-misy rehetrarehetra matoa zahay nilatsaka dia vonona misy eto amin'ny commune. Saika nahitana olana ny ankamaroan'ireo birao fandatsaham-bato teto an-tanàna renivohitra sy ny faritra manodidina teny Ambatobe ohatra tovolahy 10 teo eo pona ivelan'ny fokontany Ambatobe sy avy amin'ny faritra maro no tonga nandasa-bato teny an-toerana voalaza fa voasoratra ao anaty lisam-pifidianana izy ireo saingy tsy avy ao an-toerana raha ny fanadihadiana. Tovolahy maro fohy volo miendrika mpitandro ny filaminana ny tonga nandasa-bato teto amin'ny lycée Ambatobe boriboritany fahadimy io atoandro io ponina avy any amin'ny faritra ny ankamaroany. Tonga daholo amin'izay le olona fohifohy volo ohatrany manao endrikendrika militaire daholo le olona zany amin'le izy dia izay ny zavatra mampalahelo aty aminay satria be loatra zany ny aninao dia tao koa nisy anankiray koa Jean Dieudonné ny anaran'le olona dia raha koa tsy zapy Danix ny anaran'le karatra tsy hitovy mihitsy ny Dieudonné sy ny Danix dia hoe défaut de frappe tsy ekena zany le hoe défaut de frappe ohatr'izany hoentina mandeha fidy izay mahatonga anay hoe sarotony zahay amin'le fifidianana. Mpanondry sy karaha-pifidianana avokoa ireo andian-tovolahy maromaro ireo ary misoratra anaty lisam-pifidianana
ny toerana nahaterahany anefa avy any amin'ny faritra avokoa. Olona maromaro avy any Anjozoro be, avy any Ivato, avy any Ambomangakely, zany no entina mividy aty. 10 olona eo zao nefa tonga teto hatramin'izao. Hatramin'izao zany mbola misy foana afaka mijery nareo manara-maso ao anatiny ao avy eo fa mbola mahita foana nareo hoe reto avy le olona. Karapanondro sy karam-pifidianana fotsiny zany nefa menany zareo dia tonga dia tonga zareo dia jerevana amin'le lista additif anankiray dia mifidy zareo satria ao anatin'le lista. Nefa zareo olona tsy mponina anontaniako ary izy hoe aiza ho aiza eto Ambatobe ny logement anao, mipetraka aiza ianao. Ny faritra an'Ambatobe ary tsy fantany akory, nefa izy milaza fa mpanofa trano eto Ambatobe. Za mipetraka eto manana miresaka aminareo io efa 10 taona mahery mipetrahako teto, fantatro daholo ny olona mponina eto amin'ity faritra Ambatobe. Niditra nitsehatra nanome karam-pifidianana ireo olona, ireo tompona andraikitra amperinasa eny anivon'ny Fokotany. Dia ny anankiray tratrako teo moa zany vice-président Fokotany mihitsy le olona. Nanome karatra anarangaha fidianana sy ny karam-panondro ny jerevako, tsy nitovy le izy. Rehefa tsy nitovy le izy ty le karatra, nalaiko mihitsy moa le karatra dia tsy navelako mifidy izy. Dia rehefa nalaiko le karatra dia niteny amin'izareo amin'izay hoe ndany ianao mandeha moto. Fa niraisinay zany tsy navelanay mifidy aloha le olona zay hitanay, zay no niraisinay. Fa raha mbola mahita eto zay dia mety atolotra amin'ny mpitandro filaminana angamba, zay no zavatra hitanay mety koa. Raha hoe mbola misy hitanay ka mbola manao an'izay ny zotro ny fifidianana zany raha ny tokony hoe izy tokony handefa eo amin'le olona avy any ivelany be da be loatra le olona lefa avy any ivelany mifidy eto amin'ny Fokotaninay. Zay zany ny olana. Dia zay mila ataonay hoe inona ny fepetra ho raisinay amin'izay fotoana zay. Zay koa zany ny angatahanay ao amin'ny seny ao hoe ahoana sy ahoana fandehan'ireto olona avy any Ivato, avy any Anjozoro be, avy any Ambomangakely, avy any Moramanga, tonga aty mandeha mifidy. Inona loatra re fa nga dia efa tena atahorana mafy loatra le olona amin'ny fifidianana dia andefasan'olona be da be ohatr'izany. Tsy mety zany zay zavatra zay. Nahitana trangana alabato ihany koa teny amin'ny Fokotany Ambatomaro, boriboritany Fahadimy. Olona maro tsy manana tota-taratasy mazava no tonga nandatsabato teny antoerana raha ny vaovao. Nahitana andian'olona mitarika ady ihany koa teny antoerana araka ity fanadihadiana manaraka ity izay tateriny Faniry Andrianarivo eo amin'ny sary sy ny Jantsary Tahiry. Andian'olona nanana ordonnance ny tonga nandatsabato ety Ambatomaro tany keo maraina. Tsy ara-dalàna avokoa ireo ordonnance nentin'izy ireo, tsy mponina ety antoerana ary tsy manana adresy ety akory ny ankamaroany. Ny olana amin'ilay ordonnance hitanay ary efa azo porofoina lefa maty mahazo ordonnance. Misy namanay akaiky anay mpifidy ara-dalàna délégué anay mahazo ordonnance, efa tsy ny maly nanapany eny lakolosy tamin'izany. Eto ampantokantsika izao amin'ny EPP Ambatomaro ny bureau mpifidianana, ny olana mitranga dia misy andian'olona manana ordonnance tonga hifidy ato. Vérifiena nefa le hoetiny tsy misy adresy fa hoe mponina mpanotokana fotsiny. Ahoana moa nazahoan'le olona ordonnance raha toka tsy naka certificat de résidence taty amin'ny Fokotany, izay ny lalàna. Certificat de résidence miaraka amin'ny karam-panondro zay no azahoana certificat de non inscription sur la liste électorale. Zay vao makany amin'ny fitsarana. Tsotra be ny angatahanay mba hizora ny fifidianana mpilaminana. Mila fifidianana madio mangarahara, tsy tatovanana osika na kely akory aza. Dia hoy zay hoe io ny lista navoaka ny fitsarana, ny angatahanay mponina eto mpanotokana dia milaza fa tsy mponina eto reo. Olona nentina avy any terena hifidy eto. Tsangana le filoha Pokotany. Asaivo mitondra carnet Pokotany reo olona reo vérifiena fa raha mponina eto izy dia aleo izy hifidy ara-dalàna. Zay tsy contre an'izany, zay tsy manakana an'izaniza hifidy. Tanareo zay le izy zay. Ankoatr'izay,
misy tompona ndraikitra ity antoerana mitarika korontana milaza fa tokony avela mifidy ny olom-pirenena na inona tsy fahatombanana eo amin'ny taratasiny. Tsy vitany mitarika ady ireto andian'olona fa manambany ny hafa ihany koa. Findaina mpanaramaso na superviseur aty antoerana no nopitehany rehefa niantso ny tompona ndraikitra ambony nalona ny tranga tsy mety ity farany. Tena moni azoko ambara am'zao fa zao za mamono telefona za andeha mody ohatran'izao andeha hamono an'ilay telefona fa nisy olona avy miantso dia ilay telefona tonga dia zitony fampia fa lazay fanaka vidéo manao ohatran'izao angamba tsy haiko fahalalany anahy sy madame manao akanjo mavokely teo aleo amin'ny raha odina Makan tompona ndraikitra ino nga io zao ve dia anona mba asina fifanajana justice afika mbanana justice ve superviseur ny rôle dia mitety ny bureau de vote rehetra manao talotra alefany any président ny bukasa taminy dia nefa re tonga tia mainao le vaovao dia feo fa tsy naka ninina ntsony teo farany teo dia tonga dia tsy tonga le telefone fe za fa andeha hoany amin'ny fokotany andeha soro indray dia zao nitratrany loatra an'izao nahitaraina amin'izy asizy io konkonga misy afaka nan'olona an'ity telefone mangataka n'izany ity amin'ny fokotany Ambatomaro mba hijereny tompona ndraikitra mahefana izao fanararota tampahefana izao. Eto zany misy olona mieritreritra hoe akaikina olona eo amin'ny fitondrana tia raharam-pirenena tia atao ty zao fotsiny mba afatray misy fietra n'io fahefana io misy fietra n'io fahefana io fa anazy aloha le fahefana amin'izao dia avelao izy hitabataba avelao izy anao an'izay zavatra tiany atao eo afaka manatota telefona n'olona izy afaka mamelaka olona izy avelao izy anao an'izay zao fa alao mangina fotsiny tsika ho hita eo voka-pifidianana narariva io ange ho ateneniko anareo etsika vahoaka miady eo ny olona ry amin'ny Carlton mifandombera miavana daholo reo olona lehibe reo fa andao tsika miavana ny olona ampiadina eo ve ianao dia misotro jus dia anina dia zay any anina zao ny atao hoe anina fampideradera eo tsika miady eo anareo mifahefana zao dia ataovy zay tianareo atao miandry sy mangina amin'ny vahoaka aloha hifidy malalaka zay ara-dalàna zay tsy ara-dalàna kosa dia aloha tsy hifidy arao daholy le zay teneniny président bureau de vote zay ngamba ny afatra dia mangataka atsika isy fitonina le izy fa aloha izay anakorotana eo
mangataka le mpitandro amin'ny filaminana zay rehetra tena mivazavaza kosa ny olona zany aloha mba hifidy milamime fa tsy vao misy zavatra kely toetra ndray misy baolina maty reny aloha mba hifanaja samy olon-dehibe a tsy navela akaloha ranom-baovao ny mpanao gazety ny NBS raha nandeha teny Analamainty Cité mbola ao anatin'ny boriboritany fahadimy ihany androany raha vao fantatra fa mpanao gazety avy amin'ny mpanohitra ahina ny kolokona alabato iny antoerana malona izany izy avy mitranga izany fihoarantsika avy hatrany fanadety tarafanomboana Tsambato tsy hita ary tsy fantatra hoe nankaiza ny lisitra fa ny olom-pirenena mifidy navoaka n'ireo tompona andraikitra ihany anefa izany rehefa nilaza ny teto an-toerana fa hiantso mpanao gazety eto Analamainty Cité tsika eto amin'ny centre de vote ny foibe mpifidianana Analamainty Cité raha tamin'ny maraina mana Analamainty Cité manokana dia tara vao nanomboka ny fandatsaham-bato zany hoe ny fahafahan'ny olom-pirenena Andatsabato ny antony dia satria tsy tonga teto ny lisitra ahafahan'ny olona mijery aiza ny mpifidianana tokony andatsahan'ny vato sy fidianany dia tokony isy fahatarana teo amin'ny atsasakady ny adiny ray teo tamin'ny enina sasany tanoany mbola tsy nisy afaka ny fidy dia ny antony dia satria tsy teo le lisitra dia eo mahagaga zany satria tsy teto irery fa nisy ny tany Tsaronenana nisy tany amin'ny foko tany hafa ary ny sasany ary toy ny tany Tsaronenana isaorako manokana eto mihitsy ny taonivon'ny senia tamin'ny fandraisana andraikiny satria tsapany rehefa nisy mauvaise foi zay nananany le président pokotany sy le ao anivon'ny Biraom-pandatsahambato misy ny fifanarahana fialana ny amin'ny hoe aiza le lisitra tokony ahafahan'ny olom-pirenena mijery hoe aiza ny Biraom-pandatsahambato hifidianany dia teo tampotampoka rehefa tena reny fa hiatso mpanao gazety sy hiatso ny senia dia mipoitra ho azy avy any avy natsase maintimainty any ilay izy zay zany le zavatra tena hoe teto Analamainty Cité tsy tena izay loatra fa nisy mitovitovy amin'izay ihany ka zay tiako tena hoe mila mijoro isika eto tsy fotoana tsy ny fanaovana propagandy fa misy le mauvaise foi mety nisy ve sanatry izany mety toromarika azo tanoany fa engania mba tsy izay nanova ny voka-pifidianana fa amin'ny ankapobeny milamina akoatran'izay zavatra ny zavatra hita ihany koa dia tsy hita lisitra ny mpifidy ho an'ireo zay nahazo ordonnance ka tokony fidy ao anatin'le lisitra anankiray zany tsy hita le izy toy zay hoe zay moa zany fandaminana ve sa no mitahotra atsika rehetra no mijery fa mila mailo daholo ny rehetra hoe mba ho fifidianana taratry ny safidim-bahoaka marina dia mila mandray andraikitra ny tsirairay fa raha ao anatin'ny fanodikodinana vato no ametrahana tompona andraikitra ao anatin'ny tsy fahamarinana no ametrahana sy tompona andraikitra zay tsy lany-bahoaka dia tsy isy fampandrosoana izany mihitsy eto amin'ity firenena ity raha ny zava-mitranga tetỳ an-toerana ihany koa dia norarahana tsy nahazo niditra taranty Biraom-pifidianana ny mpanao gazety eny fa na dia manana ny karatra maha-mpanao gazety avy amin'ny seni aza natokana ahafahana maka loharanom-baovao manaranazy fotsiny tsy mahazo alaina ny atao anaty saona tsy mahazo alaina vidéo tsy mahazo alaina sary maka vidéo ny candidat ohatra nisy candidat areo 7 ao anatin'ilay lisy fifidianandreo raha ohatra hoe izy mifidy atao anatin'ity salle 4 ity dia afaka accompagner journaliste izy dia atao vidéo tsara mihitsiny le zavatra ataony eto fa rehefa akoatran'izay tsy mahazo alaina sary dia tsy mahazo maka vidéo fa manaranazy fotsiny sady tsara tsy mahazo alaina sary ny salle zay information nomenanay magaga manko zao no be da be miporo de vote nandeha zay fa ny eto any ohatrany somary mahagaga kely satria nanontany mihitsy ny tenako tao anatin'ny Biraom-fandatsahambato zay ny fidianako raha naniry haka sary fotsiny ny mpanao gazety ny MBS indrindrandrindra dia mahagaga fa nanotanindra reo ono aloha hoe mpanao gazety n'izy fa rehefa nanondro hoe rehefa nilaza nanambara fa any MBS dia tsy azo atao maka sary fa zay information fa nanilaza zany izy teo hoe mpanao gazety amin'ny mpomba ny fitondrana dia mety nahazo niditra any dia zay le zavatra fitany lana hatrany no nitahotra tsy nohony hoe tokony hitovy ny rehetrarehetra
na eo anatrehan'ny lalàna eo anatrehan'ny fahazoana vaovao eo anatrehan'ny fahafahany mpanao gazety manangom-baovao fa rehefa nandreo hoe MPS avy amin'ny fanoherana zany dia mampalahelo le toe-tsaina fa dia voabaiko ny politika hatramin'ny asa fanaovana gazety. Tsy fantatra mazava ny antony tsy ahafahana manatanteraka ny fakana sary sy loharanom-baovao tao anaty birao fandatsaham-bato. Misy ny tranga mampiaya amin'ny alabato noho izao zava-misy izao. Raha nanontaniana moa ireo tompona ndraikitra ety an-toerana dia nilaza izy ireo fa izay ny baiko ka tsy maintsy arahiny. Endrika alabato misy eo amin'ny endriny maro no nisy teny Andraisoro ny atoandro teo. Olona telo no tratra nitondra kara-panondro sy kara-pifidianana samy hafa teny an-toerana izay voatazon'ny mpitandro ny filaminana avy hatrany. Misy ny koa ny trangana doublon raha ny fanadihadian'ny Faniriandrianarivo Tahiry. Apertao le batsa dia afaka miditra sy manara-maso ianao. Mila vano be. Olona manana batsa ho dia tsy ankaifa ino batsa le piasa fototany am-perinasy dia inany dia miala bureau de vote raha masa izy dia tsisy idira piasa fototany am-perinasa le piasa fototany dia tsy afaka miditra ao anaty bureau de vote tianao am-perinasy. Misy trangana tsy fahatombanana hita ety amin'ny boriboritany fahadimy tao amin'ny EPP Andraisoro. 700 ny olom-pirenena misoratra anarana anaty lisy mpifidianana ny mbola hita tao anaty lisitra vaovao navoakan'ny CENI. Misy noho izany ny doublon teto amin'ity toerana ity. 399 na 707 ny isan'ireo anaty liste additive par ordonnance. Vao maraina izay tonga tetỳ dia nanara-maso satria ny expertise nataony antokotiko Madagasikara mazava be. 700 ireo anaty liste additive ireo tompoko dia efa ao anatin'ilay liste électorale naretena tamin'ny 15 mai 2024. Ny dikan'izany raha sady ato amin'ilay additive ianao no ato amin'ilay listre iray dia tsy afaka mifidy ianao hoe doublon dikan'izany. Dia rehefa niteny izay hoe ataovy mazava eto hoe aiza le additive dia aiza le lisitra tsotra ahafahanay mikompare ary mangataka izahay. Alomba confrontena foana nizaniza miditra eo. Fa tsy nahazo valiny mahafapo zahay fa teny antso-jay sy ny hoe asanay ity tsisy fantatrareo zany président bureau de vote no manao anay an'izay. Ankoatr'izay, tovolahy anankiroa samy hafa ny anarana mipetraka amin'ny kara-panondro sy kara-pifidianana. Niodina kely ny ora sy ny fotoana dia tratra en flagrant délit reo olona izay voaka rama. Izy no aoka ilaza hoe izy no naniraka azy fa ny réalité dia izao manana kara-panondro izy dia manana kara-pifidianana izy fa tsy mitovy ny zavatra ao anaty kara-panondro sy kara-pifidianana. Avy eo le sary anaty CN mbola tsy sarin'ilay olona ihany koa. Jerevanao ny tanany efa avy mifidy izy. Tsotra be zany zavatra teneninay mampitandrina izahay. Efa natsonay moa no manam-pahefana teo izay manao ny sécurité ety amin'ity toerana ity ary dia nampidirina violent reo tratranay ireo aloha indrisy fa efa voarotsaka le vato alatra. Fa averiko ihany hoe ny lalàna tompoko dia manasa azy efa bolana hatramin'ny 4 taona an-trano maizina ny corruption électorale ka na ny olona manakarama ireo tovolahy maromaro ireo mampitandrina izay mbola mitady anao izay dia tsy etsiketo ary ambiny eto mandra-parivin'ny andro izay raintsika reraketo fa ny marina foana safidim-bahoaka aza vilivily dikan'izany ao anatin'ilay corrompu manao corruption électorale voalohany ny olona manakarama andreo bandikely atao keto tsy manatsiny ve no le fahantrana dia ararotina. Faharoa izy tena an'izay nanao an'ilay zavatra raha teo ary ny fahatelo dia tsindriko tsara reo rantsa mangaika mikarakara ny fifidianana anaty bureau de vote Asamany resahako eto aloha akoatr'izay bureau de vote numéro 1 sy 12 efa nisy resaka koa teto. Reo olona ireo zany dia miraitsokombakomba matoa olona misy anomalie be tahaka izany autorisé hifidy. Averiko ihany hoe safidim-bahoaka ity ny fotoana tokana ahafahany vahoaka maneho ny fahefany safidy izay ho be ny tanàny aza vilivily le safidy fa izay le izy zany tao amin'ny bureau de vote numéro 8 sy 9 misy kara-pifidianana tsy mitovy ny ao anaty kara-panondro le izy. Ny anarana ao anaty kara-panondro zany hafa ny ao anaty kara-pifidianana hafa. En plus le izy mitondra le kara-pifidianana fa tsy vehivavy. Zay ny zavatra nisy teo dia efa nentinao amin'ny polisy moa izy mbola tazomin'ny polisy ao hatramin'izao. Dia io tsy niany ihany misy fa natato koa rehefa nisy tao amin'ny bureau de vote numéro 1. Ny bureau de vote numéro 12 koa misy olona nifidy
tsy hita le olona mifidy nefany a fa anaran'olona hafa mivita sonia tam'le izy zay zany ny zavatra mitranga aloha hatreto fa mbola misy maromaro mandehandeha ihany a zay andrasanay fatratra dia fatratra ny atongavany eto. Rehefa natao araka izany ny fanadihadiana dia nanambara ireto tratra ireto fa sefim-poko tany no naniraka azy ireo andeha hifidy amin'ny alalan'ireo kara-pifidianana sy kara-panondro amin'ny anarana tsy mitovy ireo. Efa voatazon'ny mpitandro ny filaminana moa ireo tovolahy anankiroa ireo raha nandositra nitsoaka kosa ilay ramatoa. Tity amin'ny toerana ihany nisy anaran'olona efa voasonita ao anaty birao-pifidianana melony fotoana. Izany hoe mbola tsy nandatsabato akory ilay olom-pirenena kanefa efa vita sonia ny anarany ao anaty lisitra. Voatery ny verimaina fotsiny arak'izany ny olom-pirenena fa tsy nisy ny azo atao. Tao amin'ny bureau de vote 12 nisy ny fidy ny anarana misy an'le ramatoa. Nefa nifidy zany le olona nefa amin'ny tsy anarany fa anaran'le ramatoa dia ndrisy nampalahelo le madama te hifidy izy nefa nisy nanaosony ny boky efa nisy ny fidy ny larana misy anazy nampalahelo zany zavatra zany ka angatanay mba anana ny zoan'ny feno ny délégué manara-maso an'le kara-pifidianana sy le kara-panondro hijery contrôle tsara mihitsy alohan'ny hidiran'le olona ao anatin'ny bureau de vote satria zay nanaovany zareo le alabato dia tsy ekenay zany. Anohizako an'iny madama anta teo ihany ana zany ao amin'izany délégué amin'ny salle 12 dia le madama nefa nisy mifidy zany teo aloha dia ny anaran'le madama no soniavin'le olona dia anaran'le dia tonga le madama efa avy nandrotsabato le madama dia ndeha hanao sonia teo vao nahita hoe efa vita sonian'le madama ka zay tompoko no angatahanay le eo amin'ny assesseur tokony manara-maso tsara ny assesseur hoe mitovy ve satria zay efa mampitovy an'le izy dia efa miteny zay hoe aleo aloha ilamina io zavatra io zay vao tohizana le fifidianana ary zareo tsy nety fa tsy maintsy hoe manjary mitangorona be le olona ozy izy lasa manakorontana fa aleo tohizana ihany le fifidianana tsisy azonay natao tompoko satria efa niteny tamin'ny président anay zahay dia ny président anay koa niteny an'izany président bureau du vote dia ny président koa niteny hoe aleo tohizana ozy izy fa lasa mitangorona be sy manakorontana tsika dia zay tompoko mampalahelo anay satria lasa mampalahelo le madama mba hifidy izy le vato aloha zany efa voarotsaka efa voarotsaka tao ny vatony tsisy azo atao tsony satria efa hany le vatony fa mampalahelo an'le izy dia izany mba te an'le fokotany eto Andraisoro en tant que délégué anany itenenako eto satria hiaro vanton'le candidat eto no hipetrahako eto fa zay le hipetrahako eto dia hiteny fotsiny hoe izahay délégué ve tsy manana zo hiaro ny délégué arovana natao hipetraka fotsiny ao anatin'le bureau de vote fa izay no angatana hoe misy mpiasa mifokotany maromaro mandehany dia mahafaka mandehany anatin'le bureau de vote ve izy mibaiko an'le délégué sa izahay délégué nahazo formation mampita manao an'ny asanay zany hoe mifameno ny asanay sy le seni zay tsy mibaiko an'ny seni fa manao an'le asa nampitainana tany amin'ny formation. Ny sokatra araka ny tokony ho izy ny birao mpifidianana teny anosy andrefana voalohany androany saingy nisy kosa ireo andehandehilahy tonga nanakorotana teny an-toerana raha ny fanazavany ireo nanatry maso misy onatrangana tsy fanaran-dalana ihany koa tao amin'ny iviteran'io raha ny fanadihadiana. Andehandehilahy miisa 9 no tonga nanakorotana ny birao mpifidianana teny anosy be andrefana voalohany tsy mitondra karatra mahampandray anjara ary tsy tafiditra anatin'ny birao mpifidianana izy ireo ary tonga nandrahoana ireo mpanara-maso mpifidianana. Tetsy andanin'izany misy ihany koa ny olona tsy tompona andraikitra misahana makasika ny fifidianana kanefa mibaiko sy manara-maso ireo olona misehatra ao anaty birao fandatsaham-bato. Teo ihany koa ny tsy fanaran-dalàna amin'ny zotra-pifidianana atao anatin'ny birao mpifidianana. Efitrano enina amin'ny 9 amin'ity toeram-pifidianana ity no tsy nanaovana ny atsapaka ary saika tsy nisy azy izany raha tsy nisy ny fifampiresahana maharitra. Eo ihany koa ny mbola fizarana kara-pifidianana trany amin'izao androm-pifidianana izao. Ny zava-nitanga aloha zany ny maraina raha tamin'ny 5 ny eritreritray dia hoe isy ny atsapaka nefa moa tato amin'ny salle ay zany sy ny bio no nanaiky fandaminana n'le hoe isy atsapaka dia natao fa ny tamin'ny 6 zany dia efa nisy olona atao hoe zay nefa tompona andraikitra manao an'le izy fa tsy misy atsapaka intsony fa efa nataonay
misy élément gros zareo zany alefa nyteto somary ohatry nanakorotana nila valiny ihany efa mailo zany mitokona andraikitra rehetra eto fa nahazo formation de nanilika anjareo de somary niala kely izy tamin'ny sisiny zay izy vao maîtrisena ihany le situation teto na de efa niatso ny lehibe tany nany tany hoe avidy zareo fa misy ohatran'izao teto fa niala ihany izy tonga de fantatra mihitsy hoe entina nakorotana teo mivalona teo ngambo izy teo valona teo ngambo izy eo misy mbola mijanojano ary teo fa hitany efa tsy naovika izy de mikisaka ihany izy farany hitany hoe mailo tsara daholo ny teto nandraoany izy nahita anankiray sy nanao badja teo a le olona nitako observateur tokony isy dodolo moa zany araka ny fifanana tany de nisy olona mandray andraikitra mafana foty de nilamvany hoe mialahy ingia teo fa tsy manana badja mialahy nina teo de niteny olona hoe ary ndreo fa tsisy mahazo tombotsora mikorotana io zavatra io tsisy mahazo tombotsora ohatra ka mikorotana le izy ary ny tena nahafantana mihitsy tsika hoe maty ny amono le bureau de vote ny tena nanre satria fantany lasa le ireto zay le izy toboka amin'ny ankapobeny. Kandida ho mpanolontsaina ireny voaka sy tanana atao amin'ny fitoeram-pifidianana tetsy Ampefiloha Ambodirano androany. Rehefa nangataka fanazavana mahakasika ny raha matahotra ataon'ny kandida mpanjakana iray izay tonga atao amin'ny birao-pifidianana niaraka tamin'ireo andian-dehilahy-tsiponina ao amin'io fitoeram-pifidianana io ary tsy voasoratra ao anaty lisy-pifidianana. Tsy ampifehezana bileta maromaro ihany koa ny efitrano sasany tao an-toerana. Fanampanazavana. Vatan-dehilahy maromaro no nanao izany tetỳ Ampefiloha Ambodirano. Raha ny fitantaran'ireo tao an-toerana dia tonga hifidy ireo saingy tsy misy kara-panondro ary tsy nanana kara-pifidianana sady tsy voasoratra ao anaty lisy-pifidianana daholo. Nihitatra hatrany amin'ny fikasihan-tanana ny fifampiresahana mahakasika izany. Voankazy tanana ny kandida mpanolontsaina iray tetỳ an-toerana. Dia kasi tanana fandroana indray ny olona miresaka aminao ary. Fampikas-tanana kosa aloha tsy mety. Sady fampikas-tanana ianao manompa reny manambany mantsy. Fangahy ianao manakare. Tsy mety fampikas-tanana kosa. Fampikas-tanana kosa tsy mety na inonino antony. Fampikas-tanana tsy azo atao. Manompa olona. Dia manompa olona. Sady manambany. Amin'io candidat-CM. Amin'io candidat-CM. Candidat-CM izy. Candidat-CM izy. Azo mety an'iny izy apa fao sary. Afaka fampiresaka tsika. Fa le kas-tanana sy namely totozy. Zava-nisy teto Ampefiloha Ambodirano zany dia zao tonga avany ny député Irmar izay vao fidy eto Amporopolotany fa efatra. Rehefa tonga avany izy niaraka tamin'ny olona maromaro dia nijanona teo ivelan'ny bureau de vote. Vita izay lasa izy mivoaka. Rehefa mivoaka izy dia miverina indray niaraka amina 4x4 anankiray miaraka amin'ny andiana tovolahy maromaro niaraka taminazy. Rehefa nidiny ny 4x4 ireo tovolahy ireo dia azonay sary daholo ny zavatra rehetrarehetra. Dia lasa izy namonjy toerana mangingina tato amin'ny centre de vote Ampefiloha Ambodirano. Rehefa namonjy toerana mangingina izy dia natononay satria amin'ny mpanara-maso anay dia natononay izy. Rehefa natonona nefa izy dia hoe inona ny ataonareo aty moniny eto Ampefiloha Ambodirano ve anareo? Dia zareo fantatra moa zany fa tsy poniny ety satria ny olona ety dia fantatra satria izay teto niteraka. Teto ny nisy anay ary eto izay mipetraka. Dia presque fantatray daholo ny olona fa ireo olon'ireo kosa nefa dia tsy tiako ny manamarika fa TMS izy ireo. Rehefa tonga teto izy dia nanontaniana hoe fa ahoana no tonga eto nareo? Dia valy teny anavina moa ny azonay. Nataony resaka rehetra dia nangatahany zareo nivoaka. Rehefa nivoaka navoaka amin'ny tandro filaminana moa zany zareo dia nivoaka izy. Dia afaka kelikely iny nisy 4x4 anankiray indray tonga. Candidat-CM miaraka amin'ny Irmar hono io rangahy io. Rehefa tonga teo le 4x4 anankiray dia milaza dia namebaditra izy. Rehefa namebaditra izy ho ampiasain'ilay olona izay navoaka anay teo aloha dia nalainay sary. Rehefa azo sary izay dia izay ny antony natezitra azy. Ary ny zavatra mampalahelo dia tena manao lohamboto tsotra izao ilay candidat satria candidat hono izy. Tsy tena tsisy nizaniza atahorany io satria izy zany no enjana. Tsy vitatreo fa rehefa tsy nahavita ny sitrapony izy ireo dia niantso namana indray. Vatan-dehilahy hatrany, hibodo ary tsy maintsy an-datsabato ao an-toerana.
fa hoe tsy tokony hakasary anazy zay zavatra nisy nefa dia azonay antsara daholo ny zavatra rehetra nangataka izy moa fafana le izy fa zay tsy nanaiky hatramin'ny farany rehefa zay a dia nanampiko mpiaramonina sy ny olona nanatrika an'ilay zava-miseho rehetrarehetra dia navoaka ireo olona ireo rehefa navoaka izy a dia niandro teo ivelan'ny vavadin'ny bureau de vote rehefa niandro teo ivelany izy a dia nisy namana hafa tonga indray avy eo namandry zareo ihany dia mbola ohatran'izay ihany zany ny zavatra kasainy atao zavatra mampalahelo dia zao misy mihitsy olom-pirenena tsy tokony handatsabata ao an-toerana kanefa nanefa izany hoy ny nanatry maso nanao antsoava araka izany ny mba hijerena sy hanaraha maso ny faritra iva rehefa tonga ny fotoam-pividianana ity kandida mpanolotsaina iray ity mahalona ny tsindry sy ny raha matahorana atao taminy ny tanàna iva tahaka izao a no toerana anankiray hiasan'ny mpangalabata ary tokony tena mba jerena sy arahan'ny tompona andraikitra maso fatratra ny faritra iva zay izy ireo ve hoe tonga teto hikasanao inona nakorotana hifidy ny fikasan'izy ireo satria efa nanatina bureau de vote tany amin'ny takotakony izy a andeha hifidy ary teo ny nanakananay azy misy eo amin'ny firy heure zareo taminareo ny tonga voalohany a teo amin'ny 5 lahy eo a ny tonga faharoa teo amin'ny 20 lahy eo ny akoatran'izay a mbola nisy tonga hafa teo a milaza fa tompona andraikitra milaza fa hoe olona manam-pahefana sandoka koa zany zareo zay izy aloha zany tompona andraikitra manam-pahefana koa moa zany izy fa ny mampalahelo dia misalotra ny volomboasary izy tsara mariana ihany koa fa tsy ampy ny fehezana bileta tokana isaky ny efitrano ho an'ity fitoerana ity ka miisa 12 be izao ny fitambaran'izany ary efitrano telo amin'ireo efitrano 12 ao an-toerana ihany no ampy bileta raha ny vaovao nampitahin'ireo namana mpanao gazety manangom-baovao eny Akanja eny amin'ireo birao fandatsambato eny amin'izao ora sy fotoana izao dia misy trangatoa izao eny amin'ny EPP Ambotsoendy misy ny inisan'ny vato moa zany dia mahatratra hatramin'ny 20 kanefa 4 no nanao siny izany tsy maintsy sy naverina mahalonjany ny fanisana ary mirotsaka ny tsehatra tena antoerana mihitsy ny teo anivon'ny senina andamina itiraray ity nataony atsapaka akatapaka nandritra izany fa nesorina ny vato 520 mihoatra izay tsy fantatra mazava mohatra amin'izao hoe vaton'iza ireo na nesorana ireo fa makasika izay fironam-bokatra vonjy-maika ho an'ny fifidianana kominaly izay 70 amin'ny 930 sy arivo ireo birao fandatsambato nazona tatitra hatramin'izao ora izao misy mpifidy voasoratra narina 320 sy arivo sy rahetsy amin'ny 220 sy 500 sy 2 sy 7 alina sy enetsy 5 sy 7 arivo sy 3 alina ireo nandatsabato 70 sy 700 ireo vato maty sy vato fotsy raha toa ka mahatratra 7 sy 4 sy 3 alina ireo vato manakery tafakatra 3 faingo 7 isanjato ny tampandresana anjara tao anatin'izany toy izao manaraka izao kosa ny fironam-bokatra vonjy-maika avy reto am-pelantanana amin'izao makasika ny totanisa azon'ireo kandida isan'isany azy mitarika amin'ny salanisa 5 faingo 7 isanjato manana isambato 5 sy 500 sy 4 sy 1 alina ny kandida laharana faefatra manaraka azy manana isambato 7 sy 700 sy 1 sy 1 alina totanisa 3 faingo 7 isanjato ny kandida laharana fafito manana isambato 2 sy 700 sy 5 arivo 5 faingo 20 isanjato ny kandida laharana faharoa
raha toka efatra faingo raika amby efapolo isanjato manana isam-bato 7,750 ny candidat larana fahenina ray faingo 5,30 isanjato manana isam-bato 7,700 ny candidat larana fahatelo aotra faingo 5,90 isanjato manana isam-bato 2,700 ny candidat larana voalohany ary aotra faingo 7,50 isanjato manana isam-bato 800 kosa ny candidat larana fadimy tsara ho mariana trano afambola vonjimaika hatrany ireo vokatra voray eto am-pelantanana ireo. Tapitra ihany koa ny fampalalam-baovao tomboky lahy sy tombovavy angasana fiainanao nanaraka izany hatramin'ny faranisy soirée électorale varanovantana eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo MBS amin'ny ity alina ity izay anasananao hanaraka izany tena kosa mametraka ny mandra-pitafy indray tomboky lahy sy tombovavy.